Dama? Zany misy phone milay be sao dia mety aminao. Ahoana, mety aminareo ve ty phone milay be ty? Fa ohatrinona zany ty telefaonina ty e? Meko anao mora iny e. Ohatrinona ny volanao? Mandeha tsara daholo io. Tena tsisy atahoranao, tactile, mandeha tsara. Mbola milamina tsara iny. Tenena vola. Ianao le ny tompon'ny telefaonina mivarotra anazy ko ianao manao na dia za zany miady varotrako. Aleo zany to dia meko anao 500 iny. 500. Oay, tô lafo be rangahy ty a. Ka ty ny Android mbola tena vaovao be, madama e. Tena mbola tsisy simba mihitsy iny, mbola tena bonne occasion tsara. Normal zay prix zay. Tenena re anao hoe ohatrinona ny asainao anazy? Tena lafo be rangahy. Tony ve tsy azon'ny 200 000 ve tony e? 40 zany e. 40 ve? Mekara kely fa vola zany e. Mazava ve ny caméran'izy ty e? Mazava tsara io e. Tena mazava tsara, tsisy atahoranao mihitsy. Afaka miteste anao. Testeo e. Testeo kely. Ah, mazava tsara? Mazava tsara hoe tsisy atahoranao fa mekara kely anao fa efa vola zay nitenenao zay. Ary mahazaka LMC ve izy ty? Mahazaka LMC tsara io, madama. Tena tsisy atahoranao fa efa version 13 ngeny e. Version 13 ty a. Ah, mémoire 128 giga, RAM 8 giga. Tena milamina tsara ianao amin'iny, madama, tsisy atahoranao fa mekara kely anao volanao zay. 40 moa izy teo? Mekara kely anao fa vola zay. Ohatrina tena volanao? Ao ara tsiko 1000 e, vidianana la kafe. 1140 ve? Alefa, alefa fa vola zay. Fa sazeo tsara izy efa tonga any an-trano a. Sazeo tsara fa aza mbola kitina aloha fa izy nanaovanao anazy zao zany a. Tokony ampiriminao tsara aloha. Ampirimo paosy tsara aloha dia tonga any an-trano anao a. Misaza anazy dia zay vao mikitika anazy. Eh? Ie. Salama mampiasa, madama. A few moments later. Ao zay, madama. Tsy dia le volana no tena mampalahelo anahy fa le toe-tsaina e. Aza dia zatra mividy zavatra any elakelan-trano io fa leo ihany amin'ny boutique e. Bon, efa miresaka téléphone ihany tsika dia tsara ihany ny mampafantatra fa ny Royal Phone dia mivarotra téléphone sy tablette en gros sy au détail. Izy le lavaka fakana téléphone en gros eny tsy azo tafo be horirika. Ao amin'ny Golden Center no misy azy ary box telo no ahitantsika azy ao dia ny box 249, 119 ary ny L08. Raha ohatra te hifandray amin'ny zareo ary ianao na koa mila fanapanazavana dia aza misalasala ny miantso ny laharana 034 29 903 64 na 032 27 748 08 na koa mandefa MP amin'ny page Royal Phone.